Zay fa manampy olona miala sigara, olona te hiala sigara, te hiala toaka, rongony, paraky tonga aty aminay. Hatsaraina ny fanabeazana fototra. Hatsaraina ny zavatra tenenina amin'ny ankizy, na lahy na ny vavy. Beazina mihitsy izy aloha hanana fanajana ny tenany amin'ny maha olombelona azy, manaja ny tontolo iainana manodidina azy, ny zavamaniry, ny zavaboary, hatramin'ny biby isan-karazany. Mba hanana soa toavina tokoa amin'ny olona anankiray izany hoe aina izany. Ny aina tokony hajainao, na an'iza na an'iza, tsy tokony ho zimbazimbainao na ho vonoinao sanatria izany. Rehefa vitanao ny manao an'izay dia omena fahalalana ny olona rehetra rehetra na ny lahy koa na ny vavy mba hanana fisainana manaraka lojika hamaha olana, afaka hiserasera, afaka hametra ny resaka hoe fifanakalozana tsy mazava satria miainga amin'ny zavatra tsy tsy mazava anie eo amin'ny serasera indraindray lasa fifamaliana kely dia mivadika ady be. Miaraka miasa ao anatin'ny tetikasa anankiray atao hoe projet sahala izany izahay, izay miompana indrindra momba ny ady amin'ny herisetra atao amin'ny vehivavy fa ny lehilahy izany no jerena manokana amin'izay indray. Izany hoe manampy ny lehilahy izany izay tra- manao mpanao herisetra izany. Dia any an-tsekoly ihany koa misy fanentanana atao miaraka ao anatin'ilay projet sahala ihany. Izany hoe zavatra telo no atao izany dia éducation non violence na fampianarana ny ankizy amin'ny ady amin'ny herisetra, dia ny anankiroa mana- ny faharoa manaraka dia ny masculinité positive na hoe ilay atao hoe lehilahy filamatra, dia mbola kely izany ny ankizy dia ampianarina sady hiatrika ny ho aviny mba tsy hanao herisetra fa ho lehilahy filamatra, ary ny fahatelo dia ny genre na hoe ilay ataontsika hoe miralenta. Misy koa lehilahy miaritra ao an-tokantrano an! Dia misy koa vehivavy mamono lehilahy an! Sao dia hoe valo mars dia ny lehilahy vehivavy foana no, fa misy izany an! Hum! Dia matoa izany ny olona iray, ataoko hoe olona amin'izay izany fa tsy ataoko hoe vehivavy na lehilahy. Matoa izany ny olona iray miaritra situation iray, hum! Dia satria ao anatin'ny eritreriny, Le cerveau zany an tsy tsy mahavaka réalité sy imaginaire. Zany hoe tsy voavaky le cerveau hoe tena iainako ve zao zavatra zao sa eritreretiko fotsiny. Fa amin'le cerveau ny zavatra eritreretiny égal iainany. Raha ohatra zany ka mieritreritra voasary makirana ianao eo ambony fitaratra, voasary makirana mavomavo be mihitsy, miaraka amin'ny antsika didintsika ilay voasary makirana, dia tonga dia mi-secreter suc ny glande salivaire-nao. Satria ilay cerveau-nao izany an, aminy tena mi-existe ilay voasary makirana, fa tsy hoe eritreretiny fotsiny. Raha ohatra misy olona iray izany mieritreritra zavatra, Dia aminy iny efa réel. Dia le atao hoe tsiambaratelon'ny aparatoka zany an, dia hoe mamaly an'le fanontaniana hoe azo atao ve ny manova le lasitra, dia ahoana ny langage, izany hoe fomba fitenenana, fomba fibaikoana an'le subconscient. Ialana amin'ilay lasitra somary néga-négatif. Satria tsika Malagasy zany somary manana culture ataovy ohatran'ny sotro ranona koa ka ze kely azo no andrandranana lavitra. Ataovy ohatran'ny voamaso sokina ka ze kely ananana no ahiana. Dia tsika Malagasy zany lasa kelikely fomba fijery zay, kelikely fa kelikely tongotra zay zany tsika. Dia azo atao ny mibaiko an'ilay subconscient amin'ny alalan'ilay langage zany. Le fomba fibaikoana azy an, mba hitsimbadika le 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 profil amle psychologie zany. Satria 90 pour cent potentiel an'ny olona matory ao amle subconscient daholo. Fa ny dix pour cent rery no aty amle conscient, aty amle tsy fa ny 90 matory ao amle subconscient daholo.